Anisan'ny mamelona sy manome aina ny fampianarana sy fanabeazana ao amin'ny cours éducatif ACEEM Itaosy ny asa tanterahan'ireo BDE na ny bureau des élèves. Raha tsy ahivina moa dia totosa tamin'ny faha 9 Desambra teo ny fametrahana tamin'ny fomba ofisialy ireo mpianatra mandrafitra izany. Ny BDE dia fivondronan'ny mpianatra izay miandraikitra ny amin'ny fanentanana isan-karazany ao anatin'ireo club izay natsanganay toy ny club de danse, ny club de langue, club de sport, ny mpanentana ny amin'ny lohahevitra izay ampiarinay ato amin'ny cours éducatif ACEEM Itaosy. Nomarihina tamin'ny seho ara-java-kanto sy fizarana fanomezana ho an'ny fianakaviana sahirana tao amin'ny fokontany Andranonahoatra izany. Raha ny zavatra vita aloha dia makasitraka tena makatelo le afaky Jesoa hoe zay ataonareo rehetra nireny madinika ireny dia izany anaovanareo azy. Tsapan'ireo mpianatra indrindra BDE eto amin'ity ACEEM Itaosy ity sy ireo mpanabe isan-karazany ka dia ny anteny dia oela velona dia engany Andriamanitra manaka rehefa soavana anonotra zato arivo eny izay nialan'izy ireny fa dia mankasitraka makatelo tokoa. Isanay dia misaotra betsaka indrindra tena Andriamanitra ho tahiny ary mbo tsapasoka ohatranay izao dia oelona vela dia misisondrota tompoko amin'ny asa sy fitahin'ny tompo. Nanentana ny mpianatra mba hanohy izany hetsika mahafinaritra izany ny foloan'ny vondrom-panembeazana ACEEM Andriamatoa Trema William ary nametraka afatra ho an'ny mpianatra mba hizotra amin'ny lalan'ny fahendrena sy ny fandraisana andraikitra amin'ny fiarahamonina. Dia nareo tanora mifanasiny tany dia tonga dia toka avy hatrany amin'ilay nareo tanora tokoa dia manakasina matonareo fanasina manakasina ianareo satria men'Andriamanitra izany asina izany izany fahamasina izany ary ianareo voalaza ny soratra masina koa sao dia dininareo fahatepolin'Andriamanitra ianareo ka raha manimba ny tenanareo ianareo dia hosomban'Andriamanitra koa ao amin'ny soratra masina izany Andriamanitra mihitsy no manimba rehefa tsy manimpona tenanareo manimba tena dia Andriamanitra mihitsy no manimba anareo manakasina ianareo raha izy mba sary-piaro amin'ny asina nananareo dikan'izany mahaiza manaja dia any manomboka ny fahendrena ny tena aloha ianareo tia tena dia izany tsy tia tena izany fa manome voninahitra le asina men'Andriamanitra antsika ny dikany. Tsy mijanona akory ny hetsika karakarain'ny BDE sy ny ACEEM Itaosy fa mitohy hatrany miaraka amin'ireo club samihafa miseho aminy. Ny tanjona moa dia amolavola tanora manakasina mandray andraikitra mba hanorina ho avy mamiratra.